Mbola ho ampitomboina aminareo hatrany ry havako ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amena. Andeha araka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, tena resy lahatra izay ny amin'ny asanao, ny amin'ny famindram-ponao, ary indrindra indrindra ny fikarakaranao ny fiainanay tsirairay avy. Dia misaotra Tompo fa na manamoana na manahoana zavatra iainanay isan'andro dia eo anilanay foana Ianao Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesoa Kristy koa dia misaotra indrindra. Voninahitra ho Anao. Amen. Ry havana, mbola ao anatin'ny Salamo ihany anio no hakantsika ny Soratra Masina milaza ny maha mahefa ny zavatra rehetra an'ity Andriamanitra ivavahantsika ity. Hovakiana ary ny Salamo faha-33 andininy fahenina. Ndao vakintsika amin'ny anaran'i Jesoa izany. Ny tenin'i Jehovah no nanaovana ny lanitra, ary fofonain'ny vavany no nanaovana ny hamaroany rehetra. Amena. Raha vao jerena ny ity andinin-tsoratra masina ity ry havako dia mizara roa avy hatrany. Voalohany ilay hoe ny tenin'i Jehovah no nahariany ny zavatra rehetra. Io izany dia angamba tsy hivalamparantsika satria izay ilay nambarako foana hoe tena tenin'Andriamanitra marina ny Baiboly satria hitantsika fa mitety an'ireo andinin-tsoratra masina samihafa ary indrindra indrindra ireo karazan'olona samihafa ary vanim-potoana samihafa no nitenenany an'ireo fa dia mitovy daholo ilay foto-kevitra fa Andriamanitra no namorona izao rehetra izao tamin'ny alalan'ny teniny. Ary faharoa, ilay fizarana faharoa dia hoe ny fofonain'ny vavany no nanaovana ny hamaroany rehetra. Ilay hoe hamaroany rehetra dia tafika ny tena dikany raha jerentsika ny teny fototra ry havana. Ireo volana aman-kintana sy ireo planeta eny amin'ny lanitra no antsoina hoe tafika na tafiky ny lanitra. Ny teny hoe Andriamanitra na Jehovah Tompon'ny maro, ohatra any amin'ny Salamo faha-24 andininy faha-10 na ny Salamo ihany koa faha-46 andininy faha-7, dia hita any amin'ny bokin'i Isaia ihany koa, hita any io hoe Andriamanitra na Jehovah Tompon'ny maro. Io dia azo adika mihitsy hoe Andriamanitr'ireo tafika raha ara-bakiteny araka ny ahitana azy amin'ny teny fototra ry havana, Andriamanitry ny tafika na Andriamanitry ny miaramila. Eto dia milaza voalohany indrindra fa tsy nisahirana akory Andriamanitra tamin'ny famoronana an'ireo izay heverina ho manana ny heriny eny amin'ny lanitra eny. Faharoa, Andriamanitra mahay mandrindra sy mandamina ny zavatra rehetra Izy, ka na ireo eny amin'ny lanitra aza dia samy amin'ny toerany avokoa. Mihetsika izy ireny fa tsy latsaka ary tsy mifandona. Izay moa izany no fomba fijerintsika azy ety ambonin'ny tany amintsika ety amin'ny planeta tany hoe tsy latsaka ety amintsika. Fa manana ny zotrany, manana ny alehany daholo izy ireny no tia Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ety. Fahatelo, satria Izy no namorona sy ny manana ny heriny rehetra araka izany dia tsy misy maharesy Azy. ny hery rehetra misy eran'izao rehetra izao. Izay no maha tsy toa azy koa ity ilay hoe Andriamanitry ny tafiko ity izany an, dia indraindray anadikantsika amin'ny teny malagasy hoe tsy toa ihany koa, na koa hoe ilay Andriamanitra na Jehovah Tompon'ny maro izay efa nambara tery am-piandohana teo. Izany no entina milaza an'Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra eto amin'ity andinin-tsoratra masina ity ry havana. Noho izany ho antsika dia izao e, aza matahotra, aza manahy. Indraindray ny olona dia, eny e, izay moa izany no finoany ary mety izay koa ny fianarana nataony amin'ireo mpandinika sy mianatra ny atao hoe astrologie fa manana ny heriny ary misy ifandraisany amintsika olombelona mifanaraka amin'izay mety hoe nahaterahantsika ny amin'ireo. Dia izany rehetra izany izany no mahatonga ny olona manao an'ireny hoe tombam-bintana sy ny zavatra samihafa ilazana ny amin'ny ho avin'ny olona ireny izany. Fa ho antsika mpino satria Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, ity Andriamanitra iavahantsika ity dia tsy misy hery tokony hoe hery hafa atahorana e! Fa nataon'Andriamanitra hanjakantsika ireny ary indrindra indrindra Izy koa no maharesy an'ireny. Ary dia izay no itoviany amin'i Jesoa Kristy izay ivavahantsika, izay efa naharesy ny hery rehetra ary indrindra ny fahafatesana ary havako. Koa dia enga anie isika rehetra samy. Hanana hatrany finoana miorina amin'Andriamanitra ka tsy hisy tahotra ny amin'izay mety hoe hery samihafa hita eto amin'izao tontolo izao. Amen. Mivavaka ary isika dia misaotra fa faly izay manana Anao Andriamanitra Tsitoha, Andriamanitr'ireo tafika sy ny miaramila rehetra ary Andriamanitra ihany koa izay manana ny hery sy ny fahefana ao amin'i Jesoa Kristy. Ianao no Tompon'ny maro ary ireo maro ireo dia izay rehetra noharianao eto amin'ity tany ity. Koa dia ho hainay tokoa anie ny manjaka amin'izany miaraka aminao ry Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy ary indrindra eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina. Dia aminareo no anaovanay izany vavaka izany. Amena. Ho aminareo ny fiadanana ry havako, dia ny fiadanan'i Jesoa Kristy. Amena.